Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo aminareo any ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Ity alahady ity ry havana dia alahady izay natokantsika fitandremana ho ivony alahady ny sampana vokovoko manga, ary amin'ity alahady ity dia ny toriteny ankira no iombonana amin'izy ireo, mampanjaka ny fahefany ny tompo. Ary ny tenin'Andriamanitra ry havana izay fampahirezana amin'ity maraina ity dia arak'izay hitantsika eo amin'ny tantara faharoa toko faharoapolo ny andininy fahadimy ka hatramin'ny andininy fahasivy izay efa novakiany mpanompon'Andriamanitra teo. Tenin'Andriamanitra izay miresaka indrindra ny amin'ny loza izay anjoany firenena noentin'i Josafata tamin'izany fotoana izany, ary indrindra ihany koa eo ny ady hatrehany manoloana ny fanafiana izay ataon'ireo firenena hafa, ary reto firenena hafa izay hanafika ny fanjakan'i Josafata ireto dia izao tsy mba firenena malemilemy fa tena firenena matanjaka mihitsy, ary tsy mba ray fa marobe. Ary izany avana malala no ahitantsika ao anatin'ity tenin'Andriamanitra ity Josafata izay mitodika any amin'Andriamanitra ary nametraka ny fiainany firenena tamin'Andriamanitra. Mialohan'izay hirotsontsika amin'ny fizarana voalohany ry havana ary dia andeha iombona amin'ireto sampana vokovoko manga reto sika amin'ny alalan'ny hira mitondra lohateny hoe Jesoa no fiainana. Jesoa no fiainana. Sa
ao anatin'ity ten'Andriamanitra ity ry havana malala, ahitana taratra indrindra ny amin'ny toetra ny Josafata izay miatrika ny ady, ary ny olona miaraka amin'Andriamanitra ry havana malala dia izao mandresy mandrakariva. Ary izany ry havana no fampianarana voalohany izay aseho an'ity ten'Andriamanitra ity dia ny hoe mpandresy ny olona manana ny Kristy, mpandresy ny olona manana any Kristy. Josafata izay tena ao anatin'ny ady-panatanteraka eto, ary mijerentsika ny amin'ny 14 dia tena ahitantsika an'izany mihitsy hoe tena natahotra Josafata rehefa nahare fa hisy ady izay ohatrehany. Ary eto ry havana malala dia tena loza no anjoan'ny firenena satria dia tena hisy ady mahatsiravina izay iseho. Kanefa ry havana, zava-dehibe naseho an'i Josafata eto dia izao hoe ao amin'Andriamanitra ihany no misy ny fandresena, ary rehefa manana n'Andriamanitra ny firenena anankiray dia manana toky fandresy amin'ny zavatra rehetra. Ny olona manana n'Andriamanitra ry havana malala tsy very mandeha izany. Ary raha mijeritsika ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao izay mampitodika antsika rehetra makao amin'i Jesosy Kristy, izay manana ny Kristy dia mandresy mandrakariva. Ary raha mijery ny fiainan'ireo mpianatra isika teo anatrehany asa fitoriana izay nataony dia tena nandresy mandrakariva ny mpianatra satria manana ny Kristy izy. Ary ny olona manana ny Kristy ry havana dia samy teny tahaka amin'ny Paoly apôstôly manao hoe tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Indraindray ry havana malala, satria moa aladin'ny vokovoko manga ity alady ity, efa tsy Kristy intsony no mikoriana ao anatin'ny raha ny olona sasany. Ary indraindray danian'ny tanin'andro fotsiny dia efa manam-pahefana ilay manjaka ao anatin'ny olona. Ry havana malala ao amin'ny tompo, mety mbola voakasika izany ianao, mety mbola ao anatin'ny fidoroana zava-mahadomely ianao, mety mbola mandray an'izany toaka sisigara rongony paraky. Fa eto ry havana malala dia izao ihany, rehefa resin'i Jesosy Kristy izany. Ary rehefa manana an' Jesosy Kristy ianao dia mpandresy mandrakariva. Rehefa manana ny Kristy ianao dia manana fahefana ho afaka amin'izany fatorana samihafa izany. Hiaraka amin'ny sampana vokovoko manga tsika, lohatenin-kira dia ny hoe manana any Kristy.
Ny faharoa ry havana malala dia mpandresy ny olona mahatoky any Kristy. Mpandresy ny olona mahatoky any Kristy. Zany Jôsafaty zany ry havana dia mpanjaka zany. Ary ny mpanjaka dia tsy maintsy manana ny fahefany, manana ny tanjaka ara-pôlitika, manana miaramila, manana olona afaka atsoina mba hiatrika an'izany ady zany. Kanefa ry havana malala, tsy izany nataon'i Jôsafaty ho zava-dehibe, fa natoky an'Andriamanitra izy. Natoky an'Andriamanitra izy teo anatrehany ady izay ho atrehany. Ary tamin'ny fanjakan'ny Joda sy Jerosalema dia manana ny atao hoe ombiasa ihany koa ny mpanjaka tamin'izany. Io zany no afaka manome ny tetika rehetra mba hahafahana miady amin'ny fahavalo. Kanefa ry havana malala, tsy izany ny zavatra niseho, fa nitodika sy natoky an'Andriamanitra eto Jôsafaty eo anatrehany ady izay ho atrehany. Todika tamin'Andriamanitra izy manoloana ny ady-panahy izay natrehany, ary nahatoky an'Andriamanitra izy fa handresy amin'ny zavatra rehetra. Ary zany ry havana malala nahatonga an'i Jesosy Kristy tonga teto amin'izao tontolo izao. Tonga teto amin'izao tontolo izao Jesosy Kristy mba hitondra fandresena ho antsika. Ary izay mahatoky an'i Jesosy Kristy amin'ny zavatra rehetra, izany no atao hoe mpandresy. Ry havana malala, indraindray ao anatin'ny olana tokoa sika dia mety mierikerika tady vahaolana etsy sy eroa, ary tafiditra anatin'ny vahaolana raisy ny olona ankehitriny ny zava-mahadomelina satria hono anadinoana ny olana. Ary zany no mahatonga ny tanora mivary lavo, zany no mahatonga ny olona maro mivary lavo, satria nahoana? Heverina ho vahaolana ny zava-mahadomelina. Kanefa tsy izany ry havana, fa izay mahatoky an'i Jesosy Kristy, izay tena vahaolana, no mahita vahaolana. Ary zany ry havana no mahatonga antsika mihira mandrakariva hoe antsoy Jesosy, antsoy Jesosy, na inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia antsoy Jesosy, fa ao amin'i Jesosy no misy ny fiainana. Ary zany no iombonantsika amin'reto sampana vokovoko manga reto amin'ny lohateny-kira manao hoe Jesosy no antsoy, Jesosy no antsoy.
fahatelo sady farandry havana esy ny olona atrehany Kristy, mpandresy ny olona atrehany Kristy. Ao amin'ny andinin'ny fahasivy ry havana malala dia misy teny izay omeny Josafata ao, ery amin'ny tapany farany ery dia hoy izy: ka hitaraina amin'ny fahorinay dia iaino ianao ka hamonjy, dia iaino ianao ka hamonjy. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, mahita ny fiainantsika ny Tompo ry havana, ary mariky ny fanatrehan'ny Tompo izany fahitan'ny fiainantsika izany, ary ny famonjen'Andriamanitra ihany koa ry havako dia marika ny fanatrehan'Andriamanitra izany. Saingy izao mahita ny adalan'ny olona ny Tompo, hitan'Andriamanitra ny fahorintsika ry havako, hitan'Andriamanitra ihany koa ny mpampahory atsika. Satria nahoana? Ao anatin'ny sampana vokovoko manga moa zao alady zao dia mizara roa mazava tsara mihitsy ny olona hitan'ny Tompo. Hitan'ny Tompo ny fahorian'ny olona izay misotro toaka, marina izany sa tsy marina? Hitan'ny olona ny fahoriany manodidina ny olona izay misotro toaka, marina izany sa tsy marina? Hitan'ny Tompo ny fahorian'ny tokantrano izay misotro toaka. Fa eto ihany koa ry havana malala, hitan'ny Tompo ihany koa ny mpampahory. Iza ny mpampahory? Le mivarotra ihany koa. Satria raha tsy mivarotra ny olona, tsy hividiny, dia tsy afaka hiteny mihitsy izany tsika hoe ka izy ny te hividiko. Raha tsy mivarotra ianao tsy mividy izy. Raha tsy mivarotra ianao dia inona no sotrony? Eto izany ry havana malala, hitan'ny Tompo avokoa izany zavatra miseho izany, kanefa ny mampitovy an'ireo karazan'olona ireo samy vonjena avokoa ireo olona ireo. Ilay ao anatin'ny fahoriana izay voafatotry ny toaka, ny zava-mahadomelina, vonjen'ny Tompo mba hiala ao anatin'izany. Fa ilay olona izay mampahory ihany koa, izay ao anatin'ny fivarotana an'ireny zavatra ireny, dia vonjen'ny Tompo ihany koa mba hiova asa fivelomana. Eo indraindray tena sarotra eo, ary tena sarotra izany hoe io nefa nivelomanay, io nanaovanay adidy ao am-piangonana, io no entinay manao ny asan'Andriamanitra. Ohatra mampieritreritra ihany andeha hanao rakitra ianao dia vidin'inona no entinao manao rakitra? Samy mandiny tena ry havana malala ao anatin'ny asa fanompoana. Amin'ity rano roa farany izay asehon'izy ireo ity dia zao ny lohateniny: manimba ny toaka hoy izy ary le hira anankiray dia hoe any ankoatra, dia hoy hoe dia mba hamoronakitony kalikely le izy ahafahantsika mandray azy tsara. Dia zao ialao fa manimba ny toaka, tsarovo izany ry vahoaka, teny izao omany ny any ankoatra. Voninahitra ho an'Andriamanitra ry havana. Amen. Andao ary isika sampana vokovoko manga.